Tsara toko voalohany. Ary rehefa maty Josoa, dia nanontany tamin'Andriamanitra ny zanak'Israely hoe, Iza no hiakatra voalohany hiady amin'ny Kananita ho anay? Dia hoy Andriamanitra, Joda no hiakatra. Indro, efa nanolotra ny tany ho eo an-tanany aho. Ary hoy Joda tamin'i Simeona rahalahiny, Andeha hiara-miakatra amiko ianao ho any amin'ny lovako, ka aoka isika hiady amin'ny Kananita. Ary izaho kosa dia handeha hiaraka aminao ho any amin'ny lovanao. Ary Simeona dia nandeha niaraka taminy. Dia niakatra i Joda ary natolotr'Andriamanitra teo an-tanany ny Kananita sy ny Perizita, ka nahafaty iray alin-dahy tany Bezeka izy. Ary nahita ny andon'i Bezeka tany Bezeka izy, dia niady taminy ka naharesy ny Kananita sy ny Perizita. Nefa nandositra andon'i Bezeka ary nanenjika azy izy ireo ka nisambotra azy, dia nanapaka ny ankihibe-tanany sy ny ankihibe-tongony. Ary hoy Adoni-Bezeka, Mpanjaka 70 voatapaka ny ankihibe-tanany sy ny ankihibe-tongony no nitsondrika hanina teo ambanin'ny latabatro, ka mba tahaka ny nataoko an'ilay ity no navalin'Andriamanitra ahy. Ary nentin'ireo ho any Jerosalema izy, ka maty tany. Ary namely an'i Jerosalema ny taranak'i Joda ka nahafaty azy, dia namely azy tamin'ny lelan-tsabatra ka nandoro ny tanàna. Ary rehefa afaka izany, dia nidina ny taranak'i Joda hiady amin'ny Kananita, izay nonina tany amin'ny tany havoana sy tany amin'ny tany atsimo ary tany amin'ny tany lemaka amorontsiraka. Dia nandeha Joda hiady amin'ny Kananita, izay nonina tany Hebroma, ka namono an'i Sesay sy Ahimana ary Talmay. Dia niala tao izy ka nandeha hiady amin'ny mponina any Debira. Ary hoy Kaleba, Izay mamela an'i Kiriata-sefera ka mahafaty azy dia homeko azy Aksa zanako vavy ho vadiny. Ary Otniela, zanakalahin'i Kenaza, zandrin'i Kaleba, no nahafaka azy, ka dia nomeny azy Aksa zanany vavy ho vadiny. Ary rehefa voampakatra ravehivavy, dia nanome vava ny lahy hangataka saha tamin-drainy. Dia niala faingana tamin'ny borikiny izy, ka hoy Kaleba taminy, Inona moa no ilainao? Ary hoy izy, Omeo tsodrano aho, fa tany tsy misy rano no nomenao ahy, ka mba omeo loharano koa aho. Dia nomen'i Kaleba azy ny loharano ambony sy ny loharano ambany. Ary ny taranak'ilay Kenita, zaodahin'i Mosesy, dia niara-niakatra tamin'ny taranak'i Joda, niala tao amin'ny tanàna Berofia hankany an'efitr'i Joda, atsimon'i Arada, nandeha ireo ka nonina teo amin'i Israely. Ary Joda nandeha niaraka tamin'i Simeona rahalahiny, dia namely ny Kananita, izay nonina tany Zefata, ka nataony ringana ireo, ary ny anaran'ny tanàna nataony hoe Horma. Dia afak'i Joda Gaza sy ny sisin-taniny ary Askelona sy ny sisin-taniny ary Ekrona sy ny sisin-taniny, ary Andriamanitra nomba an'i Joda, ka dia azony ny tany havoana. Nefa tsy naharoaka ny mponina teny amin'ny tany lemaka izy, satria nanana kalesy vy ireny. Ary Hebrona dia nomena an'i Kaleba, araka izay efa nolazain'i Mosesy, ka noroahin'i Kaleba niala tao izy telo lahy, taranaky ny Anakita. Ary ny taranak'i Benjamina tsy nandroaka ny Jebosita izay mponina any Jerosalema, fa ny Jebosita dia niara-monina amin'ny taranak'i Benjamina any Jerosalema ihany mandraka androany. Ary ny taranak'i Josefa dia niakatra koa hamela an'i Betela, ary Andriamanitra nomba azy. Nandefa iraka izy aloha mba hijery ny tanàna, izay nantsoina hoe Lozy tamin'izany fotoana izany. Dia nahita lehilahy iray nivoaka avy tao an-tanàna ireo iraka, ka niteny taminy hoe, Atoroy anay ny fomba hidiranay ao an-tanàna, dia hamindra fo aminao izahay. Dia natoron-dralehilahy azy ny fidirana mankao an-tanàna, ka dia Nasiany tamin'ny lelan-tsabatra ny tanàna, fa ralehilahy sy ny mpianakaviny rehetra dia navelany handeha. Ary nandeha ho any amin'ny tanin'ny Hetita ralehilahy, ka nanorina tanàna izy. Ary ny anarany dia nataony hoe Lozy, ary mbola izany ihany no anarany mandrak'androany. Ary Manase Tsy nahafaka an'i Betisana sy ny zana-bohiny, na Tanakà sy ny zana-bohiny, sady tsy naharoaka ny mponina tany Dora sy ny zana-bohiny, na ny mponina tany Ilbeama sy ny zana-bohiny, na ny mponina tany Megido sy ny zana-bohiny, satria Tian'ny Kananita hitoerana indrindra izany tany izany. Fa rehefa nihahery kosa ny Israely dia nampanaoviny fanompoana ny Kananita. Fa tsy nandroaka azy rehetra izy. Ary Efraima tsy nandroaka ny Kananita izay nonina tany Gazera, fa nonina teo amin'ny tany Gazera ny Kananita. Zebolona tsy nandroaka ny mponina tany Kitrona, na ny mponina tany Nahalola, fa nonina teo aminy ny Kananita ka nampanaovina fanompoana. Asera tsy nandroaka ny mponina tany Ako, na ny mponina tany Sidona, na ny tany Alaba. na ny tany Akziba, na ny tany Helba, na ny tany Afeka, na ny tany Rehoba, fa nonina teo amin' ny Kananita tompon-tany i taranak' i Asera, fa tsy nandroaka azy. Naftaly tsy nandroaka ny mponina tany Beti-semesy. Na ny mponina tany Betanata, fa nonina teo amin'ny Kananita tompon-tany izy. Kanefa nampanaoviny fanompoana ny mponina tany Beti-semesy sy Betanata. Ary ny Amorita nanesika ny taranak'i Dana ho any amin'ny tany havoana, fa tsy namela azy hidina ho any amin'ny tany lemaka. Fa tian'i Amorita hitoerana indrindra ny tendrombohitra Heresa sy ny tany Aialona sy Salbima. Nefa nahery ny tanan'ny taranak'i Josefa, ka dia nampanaovina fanompoana ireo. Ary ny faritanin'ny Amorita dia hatramin'ny fiakarana Akrabima ka hatramin'ilay harambato no ho mankany.